Anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Ho aminareo anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Mpamonjy antsika ary ny fampiraisana avy amin'ny Fanahy Masina. Miara-misaotra an'Andriamanitra isika ry havana ny amin'ity alahady ity, alahady faha-16 volana jolay izay mbola ibanjinantsika ny lohahevitra hoe Hevero ny fifidianan'ny Tompo. Andeha ho hiraintsika ny hira faneva sambatra. Ny firenena izay manana ny Andriamaniny. Izy faran'izay ny finoana, no azo fehezina fanantenana, fa maritoa rehefa ny fiaviana. Raha tsy ny Tompo. Vavaka isika ry havana. Ry Andriamanitra Ray sy Zanaka ary Fanahy Masina. Endrey ny fifalian'ny fonay noho ny fitiavanao sy ny famindram-ponao izay nataonao teo amin'ny fiainanay. Misaotra sy mankasitraka ary midera sy manome voninahitra ny anaranao izay Andriamanitra fa noraisinao an-tanana ny fiainanay. Notaominao izahay ka resinao, indreto izahay tafavory eto amin'izao tranonao masina izao. Misaotra sy mankasitraka anao izay Andriamanitro. Fa na dia maro be aza ny zavatra izay nifamaofao teo amin'ny fiainanay, mitazona anay tsy handeha amin'izao tranon'Andriamanitra izao, dia indreto izay no taominao. Resy izany sakantsakana izany, ka tafavory eto izahay ankehitriny hiantso ny anaranao. Misaotra anao izay Andriamanitro, midera anao izahay. Fa Andriamanitra tia dia tia anay tokoa Ianao, fa maro be tokoa ireo namanay izay nikasa ny mba hanamonjy izao fanompoam-pivavahana izao, kanefa noho ny antony maro samihafa dia tsy afaka izy ireny. Ka misaotra manokana Anao izay Andriamanitro ny amin'ny nandraisanao an-tanana ny fiainanay. Misaotra mankasitraka fa porofon'ny fitiavanao izany ary dia hideranay sy hankalazanay ny Anaranao. Izay angatahinay aminao Andriamanitro dia mba ho tafaombon'aina aminao tokoa izahay ka tsy ho ho very maina ny fivoriana ho tanterahanay eto fa mangataka izay ny mba ho tarihinao amin'ny Fanahy Masina mba ho fanompoam-pivavahana tsy ho aroharom-paharatsiana fa fanompoam-pivavahana hahatonga anay ho tafaray sy ho tafaombon'aina aminao Andriamanitra. Ao ihany koa Andriamanitro ô ireo namanay izay any an-tokantrano any manaraka izao fanompoam-pivavahana izao amin'ny alalan'ny tambazotran-tserasera dia mangataka aminao izay Andriamanitro mba samy ho vangiana ao amin'ny alalan'ny Fanahy Masina na izahay na izy ireny mba hahatonga anay ho tafaombon'aina aminao ilay Andriamanitra Tompo sy Mpamonjy anay. Izay rehetra ho ataonay Andriamanitro ô irinay hanomezam-boninahitra ny anaranao ho tariho izahay Fanahy Masina. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Tompo no ivavahanay toy izany, Izy ilay efa nampianatra anay hivavaka manao hoe, Rainay ô izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany. Voalanio izay hanana sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay taminay. Ary aza mitondra anay ho amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery. Ary ho voninahitra mandrakizay. Amen. Hohiraintsika ny hira faha-36 ao amin'ny Fihirana FFVM.